Faly tapitrotro amintsika jiaby ndraiky amin'ny fotoagna akeo ary mankasitraka e! Sady misaotra anao izay mbola mampandroso sy mihaino anay. Ankafaliagna no iarabagna antsika jiaby koa izay magnaraka ny fandaharana. Aroa mirahalahy zay aketo dia ny namagna Vonjy sy nama Colin. Miarahaba namana Alain! Ya, miarahaba anao namana Vonjy ary miarahaba anareo izay manaraka an'ity fandaharana ity. Tonga tsy miarahaba hoy ny naman'i Bingy. Ary mirary soa anareo tsiraikiraiky amin'ny toerana izay misy anareo agny. Satria ny firarian-tsoa zany hoy ny farilavavany ary tsy lany amamiagna. Ary ny nafisaky ny lela hono dia ny rariny tsara ka dia mirary ny soa sy ny tsara anareo jiaby izay manaraka an'izao fandaharana zao zany ny tegnany mirary. Ya, zay ny namagna Alain fa Antsika moa tamin'ny farany take igny e, dia efa nanomboko niditra tamin'ny raha hafa ndraiky, resaka tranga. Zegny no nikoragniko teto tamin'ny farany igny ary nivôlagna moa tamin'igny igny ndraiky korokoragnitsika ato ato. Fô alohan'ny hidirantsika amin'ny dingana magnaraka zany e, dia azonà atao marô hoe fintigny indreny malôka ny efa vita. Ya. Raha jerentsika ilay dingana natao izany tamin'ny voalohany dia nilaza an'ilay toetra efatra fototra antsika voalohany. Dia rehefa vita ilay toetra efatra fototra dia nijery an'ireo toetra 12 azo avy amin'ireo toetra efatra fototra ireo tsika. Dia rehefa vita ilay toetra 12 dia niditra amina tranga amin'izay tsika karakory trangan'ireo raha tsiraikiraika ireo izany eo amin'ny fiaraha-monina. Dia tamin'ny zoma lasa tsika izany nijery hoe ny tranga tsiraikiraika. Eo amin'ny olona dia ahitana fa hoe ny olona tsiraikiraika dia ahitana an'io toetra efatra ireo, ny toetrana rano, ny toetrana rivotra, toetrana afo ary toetrana tany. Izany hoe misy ny fihetseham-po anatiny ao toetrana rano, misy ny saina aminazy ao toetrana rivotra, misy ny fihetsika aminazy koa toetrana afo ary misy ny fanangonana aminazy toetrana tany. Ireo izany tsy miala amin'olona tsiraikiraika fa ny fatrany izany no tsy mitovy. Izy koa vintan'afo anao izany dia ilay afo no hita be dia be tokoa. Raha vintana rano anao dia ny fihetseham-po zany hita aminao hoe be fihetseham-po anao. Raha ohatra ka vintana rivotra mitondra anao, toetrana rivotra dia le toetranao zany, ny saina zany no miasa aminao bebe kokoa dia latsa-danja le afo. Na zay na tsy zay nefa eo amin'ny fiaraha-monina tsy afaka ny tegna hivalampatra be hoe afo za dia andeha hampihatra an'le toetrana afo eo amin'ny toerana izay misy anah jiaby. Fa io zany tsy maintsy mba hisy an'le fihetseham-po koa ataonao mandanjalanja, misy le toetra saina an'iny koa mba ampiasainao fa tsy ny hetsikanao foana dia mitovy amin'izay koa le tany toetrana tany. Ka zay zavatra zay zany mamaritra tsara be hoe ny fahombiazana eo amin'ny fiainana zany an dia fahaizantsika mandanjalanja an'ireo toetra efatra ireo. Ary ny hitantsika tamin'azy iny moa zany hoe ireo toetra 12 ireo dia hita amin'olona tsiraikiraika koa. Ny hita tao ny hetsika, hita tao ny fikolokoloana, ny resaka, ny fianakaviana, ny fialam-boly, ny asa, ny fikambanana, ny ara-panahy, ny fiarahamonina sy ny fiavoarany, ny saina sy ny fivoarany. Hitantsika daholo izany izy jiaby, zarazaraina 12 izay, ny fiainan'olombelona tsiraikiraika izany dia ahitana an'ireo toetra 12 ireo, ary ireo izany tokony harindrantsika tsiraikiraika. Izay izany ilay tranga tokony hisy amintsika mba hisy ilay toetra ny fahombiazana ao anatintsika. Izay izany raha fintinina ilay nataontsika tamin'ny zoma lasa hoe fahaizana mandrindra ny toetra efatra na ireo toetra 12 ireo dia mitondra ny fahombiazana eo amin'ny fiarahamonina izay misy antsika, eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Izay izy raha ohatra fintinitsika fohy ny zavatra nataontsika tamin'ny zoma lasa. Ia, izay zegny le narahintsika tamin'ny. Zoma lasa igny. Ary izy igny moa miresaka mahakasiky ny fiarahamonina tranga zany an, sy amin'olo tsiraikiraiky. Ia, misy manko le izy an, eo amin'ny le toetra regny zany an, dia misy toetra hitantsika eo amin'ny olona araiky, igny zany izy hoe tonga de hita mivantana avy eo. Fa hita koa le izy amin'ny tanàna. Tamin'iny tsika nagnazava zany izy koa olona avy agny Toliara za dia manana toetra somary mivantambantana. Izy koa olona aty Diego manana toetra mafampana. Izy koa olona avy aty Tamatave manana toetra somary souple. Dia ohatrohatran'izay zany le izy hoe ny eo amin'ny fiarahamonina koa zany dia mitovy amin'izay koa le toetra hoe izy koa ka mandeha Anarakininina anao hafa toetra hitanao, izy koa mandeha Ambalakisoa anao hafa toetra hitanao, izy koa mandeha Tanambao cinq anao. Eo zany hitantsika io na eo amin'ny fiarahamonina. na eo amin'ny sehatry ny toetran'olona tsirairay. Ia, ataoko angamba fô nazava tsara be izy nagnazavan'ny namagna Alain takeny fa antsika ke hiditry ndraiky antsika niany zagny hoe ino ndraiky zegny no azo ikoragnana magnaraka namagna Alain amin'ny resaka tranga niany teo bôka. Ia, nisy namana zany nandefa SMS tamintsika. Za oziny dia mbô azo jerena ihany. Za oziny dia 40 taona mahery kely. Ary za dia manana toetrana hafa oziny, toetra mivantana, tsy miolakolaka, mazoto, tia mitady vôla, manome fahafaham-po izay olona rehetra akaikiko ary mandinika, mitarika amin'ny lalana tsara. Izay toetra notenentsika tamin'ny hafa oziny an, dia ao aminy avokoa ny ankamaroany. Ny olana anefa oziny an, dia amin'izao fotoana izao dia efa intelo nanambady aho. Nanambady aho oziny ny rivotra, rava. Nanambady aho olona manana toetrana rano, rava. Nanambady aho oziny toetrana afo mitovy amina, rava. Inona ny olana oziny satria efa ao amiko daholo oziny le toetra noteneninareo teo. Fa maninona tsy mahatazona tokantrano? Za oziny manambola. Za oziny manana asa. Za oziny manana ny trano ipetrahana zay tokony hatamana an'le olona. Ka zay zany le SMS nalefan'ny namagna raika mpanaraka an'le fandaharana resaka toetra oziny de toetrana afo zany ny anazy. Ohatrohatran'izay zany ny tranga nalefan'olona taminah tato namana. De raha zay zany ny someso nalefany, ino zany no azontsika amaliana an'izay namana Alain? Ya, io zany an, mipetraka tsara io le hoe toetrana afo tsara sy toetrana afo mila ovaina. Le toetra mivantana sy toetra ankolaka. Eo zany mipetraka le toetra roa reo an, mba ahafahana mamantatra zany hoe ino tokony tandremana zany raha manana toetra raika antsika eo amin'ny Kasinga efatra izay noresahantsika ireo. Hoe za manana toetrana afo izy an, dia ino izany ilay toetra hitantsika anatin'ny afo? Ny olona manana toetrana afo izany dia voalohany indrindra izy an, mavitrika. Izay izany anisan'ny zavatra hitantsika hoe olona mavitrika izy amin'ny fiaraha-monina ary mandray andraikitra be. Faharoa, olona miresaka. Ka mandresy lahatra be izany ny afo eo amin'ny fiaraha-monina. Io izany tegna izay toetran-jareo efa anatin-jareo koa. Olona mafana fo. Rehefa misy raha ataony zany dia any amin'ny fony ray manontolo tegna aignany jiaby alefany akao. Dia fahatelo na izy magnano na izy tsy magnano. Rehefa magnano izy dia ataony jiaby fa rehefa miala izy dia miala amin'iny koa jiaby. Dia manarakaraka zany tia mitarika. Milaolao zare rey zany zare koa mitarika. Dia misy fotoagna zare somary karaha tia tegna. Zare aloha zay vao nare. Dia tia mandeha raika. Zare tia mandeha raika, izy fogna zany magnano raha fa olona manampy anazy. Izy koa misy raha izy fogna magnano anazy dia atolony raha karakarahan'izay. Dia manarakaraka an'izay, olona ao anatin'ny fiaraha-monina izy zegny dia olona masiaka, jadona, hoe rehefa zay dia zay ny anazy, igny zany tegna strict be izy anatin'igny any. Ka regny toetra regny zany an, ao anatin'ny fiaraha-monina dia mahafinaritra. Ary anisan'ny toetra tena hoe idealy ahafahana mampivoatra an'ilay fiaraha-monina. Misy ny olona mahazaka an'izay toetra izay, misy ny olona izany tsy mahazaka an'izay toetra izay, dia izay zavatra izay izany mila tandremana tsara eo amin'ny lafiny fiaraha-monina. Raha raisintsika amin'ny fomba tsotra ilay izany an, dia izay izy raha ohatra jerentsika amin'ny fomba tsara. Fa raha ohatra izany ka tafahoatra ilay ny toetra jiaby notenentsika teo ireny, dia tegna loza eo anatin'ny fiaraha-monina. Eo izany ilay tegna mila tandremantsika eo amin'ny lafiny tokantrano sy fiarahamonina. Tamin'ny voalohany tsika tsika nagnazava an'ilay resaka hoe tranga dia napetraka hoe tranga eo amin'ny olona sy tranga eo amin'ny fiarahamonina. Dia eto izany mipetraka tsara hoe ino ilay fiantraikan'ilay tranga eo amin'ilay olona eo amin'ny fiarahamonina misy anazy. Nametraka za hoe tia mitarika. Tsy koa isan'andro raha anao hitarika fona andrahako koa tsy tandrignesanao raha zakain'olo mitovy izy farany. Faharoa za mavitrika. Karakarainao daholo raha jiaby, tsy amenao sehatra mihitsy le olona fa anao fona magnano anazy. Amle! Amle! Farany reo diandiana an-tany hafa izy magnano anazy. Fahatelo za rehefa tia izy dia tia be. Fa rehefa tsy tia izy za dia izy fa amin'ny sehatra fitiavana io loza be zay namana vonjy a! Amenao le fitiavana dia amenao 100% izy. Fa rehefa misy raha mietra kely anatin'ilay fitiavana dia efa hita ndraiky hoe eh mietra koa raha ity, efa manomboka tsy manafosafo eky ianao zay. Ny je t'aime mon amour tsy tiako anao avadika fa tsy de mazoto loatra anao magnano le tsy mizaka mihitsy ianao. Ary le siaka izy koa efa miakatra miala dia an-tanana, manipinipy verre, manipinipy lasety, de efa mampilefa olo raha karahan'izay e. De eo anatin'igny koa tia miasa raiky, ataoko an-tragno olo roa anatin'igny akao. Izy koa kitizan-jaza ka anao raiky fo mizaka tsy avelanao mizaka raiky vavy, de eo koa de efa manahirana be zay. Ka ireny rehetra ireny zany anatin'ny fiarahamonina sy ao anatin'ny toetran'ny afo dia mila lanjalanjaina ihany ny hatezerana, mila izy tsy mandratra raha, mila izy tsy miteny mafy be, mila izy tsy mampiseho fihetsika mampatahotra. Ny fahasosorana mitovy amin'izay. Ny rehefa miteny tsy mila mivantambatana be. Marina hoe tsara ny mivantambatana fa misy raha azo zakaina, misy raha tsy azo zakaina. Misy hoe amin'ny fo tony ianao mizaka anazy fa tsy amin'ny fo tezitra. Ka zare hafa reo rehefa tezitra zany tonga dia raha miakatra ndraiky mandeha akany le raha zakaina ary zay fiantraikan'izay dia any ihany tsy ao any, maraina koa izy manamboatra anazy. Dia anatin'izay ny resaka ny fitiavan-tegna. Izy zany zare izy fa ka hoe tsy mitandrina ny afo, tegna hoe manana vintana afo, somary manambony tegna zare. Somary mipetraka, somary maniraka, en plus izy nizaka ataoko hoe manam-bola, manana asa, manana za fo mampidi-bola, tsisy raha banga an-drano, raha ohatra ka viavy tsy miasa zany alainy an-drano akao dia tegna mahatsiaro, de eo le vavan'le mpagnano hafa hoe ya nareo velom-pogna an-drano akato ndraiky tsy hagnano raha, hitanao le teny karaha regny hoe mivantana ary marary, za anie mamelona anare e, azonao? Ka eto zany ty namana ty eritreretiko hoe zay le olana teo amle tokantragnony jiaby matoa 3 taona tao nandeha aby jiaby izy nefa manam-bola, managna asa, managna raha ny tokantragno ary manome ze fahafaham-pody any amle fiteny sy fihetsika zany ny ahiko ho mahavoa anao namana. Nandefa an'ity SMS ty anao, mangataka vahaolana anao, de teneninay aloha le hitanay sy atahoranay mety hitranga, de raha mifanojo amizay zany le toetranao de anjaranao manamboatra anazy. Zay le hoe rehefa tezitra aza miteny mafy be, aza mampiseho fihetsika ary tandremo ny tanana sao de malaky. Na dia tsy hikasy tananan'ny olona ary ianao fa manipy verre, manipy lasety, manipy raha dia efa mampatahotra olona. Zay zavatra zay nefa toetrantsika anatin'ny vintana afo. Sarotra izy koa magnano an'izay a. Dia anatin'izay le fomba fiteny. Misy teny zany tegna hoe na dia tsy manam-bola ary le olona fa izy koa alatsaka anao aminazy le teny. Mitovy anie za anie mamelona anao, nareo tsy velona izy koa tsy misy anahy, nareo efa tsy magnano ino nefa mbola pompogna fogna andrao akato, regny koa tandremo. Dia ny fanajan-tegna be loatra, ôhatra zany fa hoe olona frère andavanandro igny koa mbola tianao hamana rano, hiposiky lamosina anao, zay zavatra zay zany anisan'ny zavatra mila tandremana, zay zany le toetra tsy de tsara loatra ho an'ny vintanao, de le tsy maharitra, zare zany mikalava ary tsy maharitra. Rehefa raha elaela efa mitabataba eto zare, oh mba ho avy me raha zany e, raha tsy nataonay, ino koa ny raha nataonareo takao? Regny zavatra regny zany anatin'ny toetry ny olona manana vintana avokoa zay zavatra zay ka ilana fitandremana ao anatin'ny fiarahamonina. Ny vintana afo izy nao niaraka taminao, raha vintana afo sy vintana afo miaraka dia malaky mirevotra izy satria toetra roa mitovy io, mamaly ianao mamaly koa izy, sûr za fa zay nahavoana azy tao, namaly izy dia namaly koa raika vavy, manipy izy manipy koa raika vavy, ka raha vao mirehitra karahan'igny izy, zany anie zay le raika afo zany nahatonga anazy tsy tavela tao satria mety mifanindry vintana tao nareo an, dia ny farany zany voatsindry izy dia nainga izy satria ianao no tompon'ny lakile, ianao no tompon'ny trano, ianao no tompon'ny vola, ianao no tompon'ny asa. Ny vintana afo izy nao nanana vintana afo anao tao amin'igny akao. Ny vintana afo raha ohatra ka nipetraka, ny vintana rivotra azafady, ny vintana rivotra zany raha ohatra ka mifameno amin'ny toetranareo rivotra, ny toetrana rivotra sy ny toetrana afo zany dia mifameno ireo toetra roa ireo. Zany hoe samy maika, samy miteny, samy tia magnano raha. Fa ny tsy itovizana zany dia ny olona manana toetrana rivotra zany an, dia olona sainany fo no tegna miasa. Miteny izy ary manoro hevitra fa tsy concret loatra izy, tia magnano raha maro be izy fa tsy tanteraka. Ka raha zay ny critiquenao anazy zany dia mijaly izy satria tsy dia mahavita zavatra maro zareo. Ny hevitra izy manana fa ny fanatanterahana izy somary ela kokoa ary mijaly izy manatanteraka. Ka raha tiatianao amin'igny izy, eh izy tsy tafipetraka kely, raha tiany karakory ianao, tsy tafipetraka izy. Dia ny manarakaraka an'izay raha ohatra ka vitana tany le fahatelo, dia zay zavatra zay zany tany bôja, ary tany tsy be resaka, tany mangingina, miafiafy. Raha olona vintan'afo, olona manana toetrana afo, hifanerasera amin'olona manana toetrana tany, dia mijaly satria ny tany miadana, tany tsy be resaka, tany tia mitazona ny koa izy, k'izy koa le tazoniny mbola alainao, tsy tafavoaka izy. Fa zay zany mifaneraserana eo amin'ny afo sy ny tany. Ary raha vintana rano izy, ny rano sentimental be, mora tohina be. Izy koa tovava be hameno anazy izy tsy mizaka fa latsaka anaty fony daholo jiaby satria zay no tenenitsika hoe ny olona manana vintana rano dia olona mora tohina ny fony, mora malahelo, mora mitomany. Sur za fa le raika vintana rano noteneninao teo raha mitomany lava fona no nanaovana anazy tao. Ka raha vintana afo feno anao dia regny toetra jiaby regny zany mila tandremana. Regny zany hita eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina. Any amin'ny asanao zany tegna mamokatra tsara satria mandray andraikitra, satria mitarika, satria mamehy le jiaby ao anatiny na anao magnano na anao tsy magnano. Ka zay zavatra zay amin'ny asa tegna hoe ilain'ny sefo rehetra zay mampiasa anao. Tegna azahoana tombony be ary ahitana vokatra tsara satria rehefa tsy hainao dia tsy magnano anao ary rehefa hainao izy dia ataonao ary rehefa magnano anao magnano jiaby fa tsy magnano tapany. Eo zany tombony ho anao zay zavatra zay. Eo amin'ny fiarahamonina somary olana io toetra io. Satria manome be da be ianao ary mila tambiny be da be amin'ilay olona koa. Ka raha vao tsy mahazo tambiny ianao dia mipirimpirina mipetrapetraka. Izay toetran-jareo ireo rehefa ohatra ka tsy nahazo an'ilay tambiny ilainy. Mipetrapetraka zareo. Dia raha eo amin'ny fitiavana tegna izay zany izy efa niresahantsika teo hoe anao amin'ny voalohany manome fitiavana betsaka be an'ilay olona. Fa izay fitiavana izay raha ohatra ka mahay izy malaka an'ilay izy dia azony. Ary raha ohatra ka tsisy tambiny azonao, tsy ampy le tambitamby dia vonotra anao. Ary rehefa lany koa le fitiavana tonga dia hita be. Tsy miteny an'le teny mamy eky ianao, fihetsikanao lasa sorisorena lava anao, zay toetranare hafa, ary mety tsy eo lava anao, tegna hita hoe mangatsiaka anao rehefa ohatra ka tsy eo le fitiavana. Ka zay jiaby zay zany mila amboarina, mila tezaina, mila tratrarina mba ahafahanao zany mandrindra ny lafiny eo amin'ny fitiavana. Nalefa teo le resaka asa mba ahafahanao zany mamantatra tegnanao hoe tegna zay marina ve le izy. Nalefantsika teo am fiarahamonina. Jereo le izy, firy ny olona mikorontana am fiarahamonina, firy ny tegna tianao. Raha tsy diso aho betsaka ny olona manenjika sy mankaratsy anao nefa ianao miezaka manao am fiarahamonina. Io tsy hoe ratsy ianao akory, non, tsy ratsy toetra izy fa zay le mivantambantana sy zay le masiaka, zay le mety tsy zaka am fiarahamonina anatiny. Ref magnano magnano ref tsy hagnano tsy hagnano de cleva cleva jiaby regny tsy ekeny daholo ary zay zavatra zay ny antony amoahana anazy anatin'ity diniho tegnanao de amboary satria efa voalazantsika takeo zany hoe ny toetra nao dia misy fiatraikany amin'ny fiarahamonina misy anao ary ny fiarahamonina misy anao dia tokony hifanaraka amin'ny toetranao raha vao tsy mifanaraka roa reo zany na anao ampitiky ny fiarahamonina na anao tsy tavela anatin'ilay fiarahamonina. Na anao miady lava zany, na anao milefa anatin'ilay fiarahamonina. Io zany dia anjarantsika tsiraikiraika izay manana vintana, manana toetrana afo no mandinika izay toetrana afo izay. Hoe karakory toetranao anatin'ny fiarahamonina, karakory fisehonao eo amin'ny fiarahamonina, karakory ny fihetsikanao eo amin'ny fiarahamonina, karakory ny tapatapaky ny asanao sy ny vokatra azo eo amin'ny fiarahamonina. Izay zavatra jiaby izay izany no hita. Fiarahamonina anie izany dia ny any am-piangonana, ny fianakaviagna, ny eo an-tanàgna, izay izany dia fiarahamonina. Dia ilay namanao, mpiara-mianatra aminao taloha, iny izany ahitanao ilay endrik'ilay izy eo amin'ny fiarahamonina. Karakaran'izay izany Vonjy raha ohatra tsorintsika ny resaka eo amin'ilay ity namana ity hoe karakory izany ny fipetraky ny toetrany sy ny tokantrano, nagnino izy no viavy telo be izao no nisaraka taminah. Raha ohatra voalefiny izany ireo toetra ireo dia sûr za fa hoe mahazo tokantrano mandrakizay farany. Hainy mandanjalanja ny toetrany eo amin'ny fahatezerana, fahasorenana, fomba fiteny, fomba fihetsika dia milamina. Zay izany mila amboarinao namana any amin'ny fiarahamonina misy anao. Ia. Raha zay ny fipetrany zegny e, ilaigny ny fandanjalanjagna satria amin'ny fiainagna io bôka namagna Alain, izy io zegny tsy maintsy misy foagna le tafahoatra hely ndraindraiky. Akeo tafahoatra be izy io. Ia, mitovy amle rano ahidigna amy vera bôka e, ndraindraiky raha fa feno igny tsy hita be, miboiky agny. Ka io zegny ilagna fitandremagna araka teny namagna Alain zay. Ary nagnanovagna lafito mombo izany vahaolagna, vahaolagna manko namiagna igny, fô izy karaha an'igny ndraiky bôka andramo hely edy de ho hita ake bôka. Ary mirary soa ho antsika jiaby ze managna olagna mitovitovy an'igny zegny de efa tonga de andramo, ya aza raha tonga de andramo, ah izy zegny mitovitovy za hay ka. Anjaranà ndraiky ny magnano azy fô mbô mbola amin'igny e, izy koa mbô nahomby. Fa ake moa zegny namagna le, ino ndraiky azontsika koragnina magnaraka anampiana ny filamina? Io moa zany efa tenenako foana hoe iny zany tranga anakiraika anatin'ny fiarahamonina. Io zany an, miantso foana antsika ireo namana jiaby izay manaraka an'ilay fandaharana hoe azonareo alefa ilay tranga eo amin'ny asa. Iny zany sehatry ny fitiavana zay hitantsika iny hoe karakory ny toetrana afo eo amin'ny fitiavana. Fa tokony ho hita koa zany zay karakory koa ny olana misy amin'ny toetrana afo eo amin'ny asa. Azo alefa iny dia zahana dia anjarantsika mizaha amin'ilay vahaolana. Mino za fa raha olona ilay niresahantsika takeo manaraka tsara be hoe tsy mihoa-papana zay manko ny olana amin'zare afo maka sisiny fo mihoa-papana daholo ny ataony. Rehefa magnano izy magnano be na tsy magnano mihitsy. Tsisy afovoany amin'zare. Dia zay zany mahatonga ny olana teo. Raha vao hidina kely izy ozy nao tsy nagnino. Fa ny anjare tsisy midina kely zany an. Tonga dia midina be izy. Misakafo izy, mila sakafo voky tsara. Dia tsy mila antonontonony zany. Ka eo zany ilantsika an'ilay izy hoe ohatrohatran'inona ndraika zany tranga misy aminareo akany eo amin'ny lafiny asa na afo anao na toetrana rivotra anao na toetrana rano anao, inona ny olana misy aminao eo amin'ny fiaraha-monina misy anao, eo amin'ny asa misy anao, eo amin'ny fitiavana misy anao, eo amin'ny tokantrano, eo amin'ny fianakaviana. Dia ezahantsika vahana ilay izy hoe karakory hamahantsika anazy. Toetra hoy zay an! Raha ohatra ka azonareo marihana tsara be za dia manana toetrana afo fitaratra dia vao maika mazava tsara le hamehezana ny vahaolana anazy. Na hoe manana rano ny mikorokoro dia mora be vao maika mihatsara mihamazava le izy satria efa napetrakantsika teto anie regny vonjy e! Hoe raha ohatra ka toetrana afo ampiarahana amin'ny mitarika dia zao le toetra. Izany hoe tambatra izany ny afo sy fitaritana. Toetrana afo sy mikolokolo dia karan'izay. Toetrana afo sy mampivoatra dia ohatran'izay. Ka raha vao voazava tsara mazava ohatran'izay dia ampy hanazavana an'ilay izy ilay izy eo amin'ny vanim-potoana sy eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina dia mazava tsara izy. Ataoko angamba mazava tsara be za volagny namagna Alain zay ary raha misy ihany zegny ozy mahakasiky ny hoe managna toetrana afo de amy resaka asa zegny io. Ya, na asa na fiarahamonina. Na fiarahamonina zegny mety daholo ka azonao atao zegny ny magnandefa aty aminay aty zegny ny raha karaha ny ranamagna nagnandefa aminazy takeny. Fa namagna Alain sao de mbola misy azontsika agnampiana zay jiaby nikoragnina zay. Ya, ny fa ny laharan'ny tavio efa koa ahafahanare manoratra anazy, soraty akao dia alefan'ny zareo amin'ny Sicel télé aty aminay na manatona anay koa nareo, azonareo atao zany manatona aty rehefa zoma sy rehefa talata, isaky talata mandraigna sy zoma mandraigna zany zay dia aty fogna. Dia amin'igny zany nareo afaka magnazava tsara be hoe za dia manana toetrana rivotra na manana toetrana rano na manana toetrana tany, za dia manana olana amin'ny fitezana zaza, zanako dia zao toetrany, mipipi lava izy am-pandriagna ohatra, tsy mety afaka mihitsy pipiny, dia zahantsika, zay ny ka tranga misy, misy zaza zany efa 16 taogno mbola mipipi fogna anaty fandriagna, fa magnino ity 16 taogno? Io matetika zany papany afo, mamany rivotra. Isan'andro wawawawawawawa satria mamany le zaza, le zavatra tsy azony avoaka iny zany de any amle pipi zany ny anehoany ananjy, exemple raika za zay, zavatra tsy eritreretintsika akory hoe avy any amle toetran'izy mivady mahatonga anle zaza mamany, efa 16 taona, vao tamin'ity herinandro teo zany zaka hoe zanako io anie ozy tsy vita alefa vacance mihitsy an, satria efa 18 taona izy zao mbola mipipi. Ndeo tsika aiza papany za andramo akao, karakory papany, eh papany manko masiaka be zao, dia. Avela le zaza! Ary tsy any am pipi fo ny fiantraikan'iny fa hatrany am-pianarana io zany an, tsy tafavoakan'le zaza le raha tiany zakaina. Amin'ny namany io azo koa kiregny no lafo ny pipi fandriagna izy hegnatra be ho ananjy zany vao maika misy blocage be le zaza. Ka regny jiaby regny zany dia anatin'ny sehatra azontsika resahana eto daholo. Ny zaza mipipi lava, ny mamany am-pandriagna, ny zaza masiaka. Mamaha angorona fogna amin'ny toeragna jiaby misy anazy. Misy zaza zany mikapoka fogna. Dia misy ohatran'izay koa any amin'ny toeram-piasana hoe olo maventy. Misy olona tegna hoe impolo miôva asa fa magnino izy impolo miôva asa? Tsy normal zany matoa impolo anao miôva asa. Dia jerena hoe inona ny source an'izay le fiovany asa zay. Olo mahay izy, olona manana diplôme izy, olona, nefa tsy mety tavela anaty asa raiky. Dia eo zany tsika mijery hoe ino le asany an, aiza izy mipetraka, inona ny tontolo manodidina anazy ao. Dia inona ny toetra ananany, dia arakaraky iny toetra iny zany ahafahantsika mijery anazy hoe zao zany tsy mety aminao, mety asa karan'zao zany manampina anao, na hoe tsy tokony hiasa amin'olona mihitsy ianao fa tokony hiasa tegna anao, iny zany no tokony jerentsika anatin'iny. Zay zany le tranga manomboka zao zany jerentsika hoe inona daholo ny tranga tsiraikiraika misy an, dia inona ny toetra misy anao, inona ny tontolo misy anao, dia mifanaraka ve ireo toetra sy tontolo misy anao ireo an, dia valiantsika zany le izy avy eo hoe zao zany vahaolana tokony hampisokatra an'ilay olana misy aminareo. Io ahitantsika vahaolana fogna raha jiaby raha ohatra ka hainareo manazava an'le olana sy ny tontolo manodidina an'le olana dia voavahantsika le olana avy eo. Tsy dia sarotra loatra aby le izy rehefa mazava amintsika le izy. Fa maninona no tsy mety mahazo bénéfice? Inona no zavatra nitranga tagny aloha tagny? Inona ny zavatra tokony ho fenoina aty afara aty dia mahazo bénéfice ianao. Misy zavatra tsy voadinikintsika madinidinika matetitetika dia zay zany mahatonga an'ilay sakana, mahatonga ny olana, mahatonga ny fahalavoana eo amin'ny zavatra atao. Zay angamba tiako hanampiana anazy namana Vonjy. Ya, dia zay ndraiky e, ny namaragna ny fandaharagna antsika niany, isaoragna anao nagnaraka hatramin'ny farany. Zegny no azo natolotro niany amin'ny magnaraka ndraiky magnano misimisy e! Ary ho mirahalahy zay teto namagna Vonjy sy namako Alain. Ya, dia mametraka veloma mandra-piandry raha ny sitrapon'i Allah ndray adiny raika aketo za raha lany fotoagna fa raha jiaby manampetra ary ny mandeha tsy magnano veloma ny namany dinitra ka dia mametraka veloma mandra-pihaona aminareo amin'ny zoma heriny ihany ndraiky antsika aketo manantay ngamba zay fa Handefa sms ao amin'ilay laharan-tarobia ao nareo, hilaza an'ilay tranga misy aminareo, dia ezahantsika vahana izany izay tranga misy eo aminareo. Misaotra betsaka, mandra-pihaonana. Ny samy tsara daholo ô!